Itaku etrida ilanicha rinosisu madiu magamanga lalau majauna mamerumbe Duna Vanai Alau Nilau Zakwelave Alau Kahita Petrina Inaku Petrina Ilanicha Inosisu Kahira Nuvetsuina Ufifalina Mapetinda Nihuruna Nana Fuhuadi Kwatinyela Ihanu Bwanauri Itaku, Tiaku, Ilani Chauri Nusisu, Vijayavana, Ireavana, Etsu Tuanau Madagasi Jaratuna Mana, Iana, Namukiza, Iverunanau, Mutarige Chaku, Yanaharana, Anahachitwa, Etsu Tuanau Madagasi Jaratuna Itaku, Tiaku, Ilane Chauri Nusisu, Vijayavana, Ireavana, Malagasi Itaku Petrina Ilanicha Inosisu Kahira Nuvetsuina Ufifalina Mapitindai Nihuruna Dana Fuhuadi Kwatinyela Laliti Yenera, salamatoltuku, miala tsiny indrindra. Bonjour Tati, la réunion. Amin'ny fahatarana fa tena tsy maintsy nandray olona teo ary olona manana maizy azy ny raisina malagasy io ka tena ialana tsiny satria avany amin'ny 180 km miala eto Paris no nangataka tsy hoe nangataka fa efa fotoana vita moa fa somary tara kely izy vao tonga dia voatery tsy maintsy nandray azy satria maromaro ny zavatra resahana, maromaro ny zavatra fampidiniana. Mety jara roa ny fandarantsika androany satria mbola misy olona ho raisiko koa eo rehefa avy eo dia ny voalohany moa zany le resaka hoe possible mety miverina ny 2002 bis ho ataoko rariva iny raha ohatra moa tsy tratra ny rariva dia rapitro hariva fa ny FDB ho resahantsika androany atoandro dia ny mombany amin'ny 2023 misy salama vatana daholo akory eo ny amin'ny 2023 satria rehefa mijery ianao zany dia mandinika ianao
fihetsiketsehana ankavia, ankavanana, fihetsiketsehana tsy afetsifetsehana tsy ohatra zao, sy ny karazany de vaka ihany ny saina ary lasa ihany ny saina mandinika hoe fa ho aiza ary ty firenena ty rehefa antao sy tena mandinika tsara ianao zany mijery hoe tena ohatrany mbola misy olona manko ny karazan'olona tena miteny hoe tena tsy ho tafavoaka Madagasikara. De lasa izy io réflexion nomen'olona anahako moaly hariva hoe tena avy taizany ny etom-boany io zavatra io zay navoakako taminareo teo hoe lasa sport, lasa c'est devenu un sport zany ny hoe arabaina ny akamahan-telona ny hoe hilatsaka filoham-pirenena de nefa rehefa tena dinihana sy mitazana zany ianao am'le olona ohatra fotsiny hoe ny toe-tsaina, ny toe-panahy, marina fa tsy voatery hoe tapaizana vao mitondra firenena zany a, maromaro ny olona tsy nanam-pahaizana firy mitondra firenena fa tafavoaka ny firenenany fa ianao zany a mandinika eo ianao de teo ny etombohan'ity zavatra ity hoe alao hifampizarana mba ahafahana mahita sy manao karazana hoe famelabelarana hevitra, fanazavana sy ny hoe mba mandinidinika zany tsika malagasy hoe ahoana tokoa moa zany cause voatavo zany, ahoana tokoa moa zany cause mibaina zany fa sao de mba ny tombony zany nisy akama ara moa avy any Côte d'Ivoire avy any dia nandefa message tamiko izy de nataony ohatrany hoe piste de réflexion le izy. Hoy za tamin'ny IFDB hoe ataovy hevitra ao lasa sport mpanao trafika tsy jiolahy ary jiovavy rehetra ty ny hitondra firenena. Maromaro izy ireo no candidat amy 2023. De zao plus le karazana expression zany na tenin'olon-kendry zany no andeha andraisako azy hoe la question elle se pose, oui. C'est quoi la différence entre les humains et les singes? De mamaly les week-ends zany ato hoe la différence entre les singes et les humains, les singes ne laissent jamais le plus con diriger le groupe. De zao mangataka anareo aho zany mba mijery am'regny documentaire momban'ny biby reny surtout ny ragidro zany, na ny gorille, na ny chimpanzé, na ny macaque, misy karazany maromaro reo, de tena zay tokoa hoe na ianao le chef de groupe zany de matetika na efa lehibebe taona le izy fa izy mafy indrindra ao anatin'le groupy ary anisan'ny intelligent indrindra satria alohan'ny mamafy anao aloha de tsy maintsy manana hafetsena ianao satria azo adino hoe ny environnement ipetrahan'ireny biby reny dia anaty ala. Donc betsaka zany ny paramètre tsy maintsy miditra ao anatin'ny enjeu mba hampatonga anao ho chef de groupe fa tsy voatery hoe le izy be tratra be
na hoe izy bebe taona be no mahatonga azy ho chef le gropy. Zay zany anankiray. De mandinika koa ianao amin'ny fiainana amin'ny ankapobeny, amin'ny tantara amin'ny ankapobeny. Raha ohatra zao tamin'ny andron'ry Genghis Khan ohatra ohatran'izany ry Napoléon zany ne fohy e, tsy mafy be ne zany e, fa enjana be zany amin'ny stratégie de guerre, enjana be nitafika natraka amin'ny Napoléon. Tsisy hoe ady nataon'i Napoléon zany ka hoe resy izy systématiquement, fa anisan'ny cuisany izy tamin'ny stratégie napetrany sy tamin'ny fomba tetika nangalany firenena anankiray na roa na telo na efatra ka nahafahany nanjakazaka mihoatra lavitra any izy teo, ne serait-ce que la France fotsiny mba tsy andanana lavitra. Ny fahatongavana mpanjaka dia non seulement anao quelqu'un de stratège, manana mametraka discipline, mametraka règle, ary mivoaka avy amin'ny ady, nandresy tamin'ny ady ny fanaovana, tamin'ny fifaninanana ao anatin'ny fiarahamonina, tokisan'ny olona teny noho ny fahaizana ara-tsaina, fa endrena ara-panahy koa ngambany, arakaraky ny vanim-potoana. Niova moa zany taty aoriana hoe anisan'ny critère voalohany de hoe non seulement anao manam-pahaizana, fa en plus anao miavaka amin'ny rehetra amin'ny fahendrena na ara-panahy na araky ny fitondrana ny vatanao sy ny fifandraisanao amin'ny fiarahamonina sy ny mpiarabelona. Lasa ny saiko satria mandinika hoe avay sara netim-boan'izao. Ny mety hisy teny any hoe ndao jerena ny tantara, tsy mampaninona zany. Raisitsika nanomboka teo amin'ny indépendance. Quelqu'un va dire hoe un simple instituteur. Ndao ekeny zany. Fa saingy zao, ny instituteur tamin'izany andro zany dia mitovy amin'ny olona raha niveau d'ensemble na niveau d'étude sy ny capacité intellectuelle no tenenina dia mitovy amin'ny olona manana bac plus 5 minimum amin'izao fotoana izao. Satria nahoana? Malaza ny malagasy tamin'izany andro zany, raha ohatra mivoaka teo amin'ny école normale niveau 2 teo Mahamasina, adiniko moa ny anaran'ilay izy fa sorata eo ho an'izay mahatadidy, normale aloha, école normale aloha ilay izy, dia matetika manana français correct ary plus que correct. Important be zay ary avantage be zay satria fahaizana mifandray amin'ny partenaire technique, ary même hoe mifandray tamin'ny frantsay tamin'izany andro zany. Aza adino hoe tao anatin'ny fitondrahan'i Andriamatoa Philibert Tsiranana no nifandray tamin'ny Israela ihany koa Madagasikara. Ary
rehefa miembotra aty amin'ny 70 taona 50 taona après non tsy ENS Sozia tsy ENS fa END teo Mahamasina le izy ka rehefa 50 taona aty après zany vao mieritreritra hoe ary tena zay génération tamin'izany tena voafitaka tsika tamin'ny révolution entre guillemets tamin'ny 72 satria nanomboka tamin'ny 72 surtout 75 no nahantra fadiroanovana ny malagasy. Talohan'ny année 75 dia ny créole, ny réunionnais sy ny mauriciana any Madagasikara metsena mividy akanjo sy kiraro tamin'izany andro. Tokony ho fantatry ny rehetra zany. Any Madagasikara ny metsena ary tena hoe karazana ohatran'ny hoe grenier any Océan Indien nareo île voisine ireo Madagasikara tsisy afaka mandaha zany. Zany hoe eo le fari-pahaizana ohatran'izay l'émir de Villers le izy saotra lanina ifasina zay l'émir de Villers zay mivoaka tao zany ao anatin'izay de le izy sous-estimeny amin'izao fotoana izao zany le fahaizany ray aman-dreny filoham-pirenena Philibert Tsiranana fa saingy izao nanam-panahy zany olona zany tsisy ny erreur nataony de hoe tsakisaky 100,000 satria fantany fa hipotika le firenena raha vao lasan'ny mpanohatra tamin'izany ny fitondrana. Fantany daholo ny aspiration-n'ireo tanora ireo de fantatrareo daholo ny tanora tamin'izany nandragnaranga akan'le fitondrana tamin'izany andro zany. Tsy afaka mantany iza de averiko ihany raha misy olona tena hoe mahafinaritra nanao sacrifice nody tany Madagasikara tena hoe navelany ny intérêt sy ny confort ny avantage taty andafy dia ny professeur Albert Rafy sy ny filoha Ratsiraka Didier. Tena apprécieko zany fa tsy mahasakana anahy zany hiteny hoe nisy tsy nety surtout ny fitondrana nataon'Andriamatora Ratsiraka ny 75 jusqu'hatramin'ny 90 na 92 tsy mahamenatra amin'ny teny an'izany ary tsy mahamenatra amin'ny reconnaître an'izany nefany feno ihany koa ny fahaizana ny fahendrena ny fanahy ohatran'izay koa ny professeur Albert Rafy fahaizana fahendrena fanahy zany hoe raha iraisina zany izay maro-drefy zay tano nilaza hoe nangalatra Inga Ratsiraka Didier nanao an'izao nanao an'izao nanao an'izao hoy tamin'izany andro tadidiko rehefa misy urgence avy any La Réunion de tao amin'ny hôpital militaire marina ny teniny taty tao amin'ny hôpital militaire Girard Aérobika ny alefa ny urgence ny Evasanina avy any La Réunion tompoko. Maro ny tanora amin'izao fotoana izao tsy mahalala an'izany. De zao zay zany le maro-drefa fahendrena ara-batana fifandraisana amin'olona amin'ny fiarahamonina fari-pahaizana fahendrena ara-panahy ary tena hoe voué amin'le asa atao hitondra an'le firenena hanao sacrifice. De maro ny endrikendrehana natao tamin'ity izatsy izaroa tena ohatran'ny hoe mety alahelo ny fianakaviana raha hiteny an'izany
nefa izay ny marina. Mba hieritreretana ireo olona fa voateriny angavy an'Andriamatoa Herina Jonary Mampianina, Andriamatoa Ratsiraka ody nody tany non na azahoany trano. Ino tsara? Azahoany trano hipetrahana ao Mangarivo dia voateriny angavy, nefa zavatra hoe avantageny zany. Raha nangalatra ka nanambola amatapitrisany amina miliara Andriamatoa Ratsiraka Didier sy ny zanany Sophie Ratsiraka dia minoa maromaro nareo fa tsisy dikany aminy ny nanao any Ambodiantafana. Fa maninona no tsy vita Ambodiantafana hatramin'izao? Naninona no nany andeha any an-dafy ary izy tamin'izany taty aoriana voatery miantso an'Andriamatoa Herina Jonary Mampianina mba handeha indray izay mivady, tena limitena mihitsy ny indray mandeha isaky ny enim-bolana mba tsy hanavesatra ny firenena hoe andeha hitsabo tena indray. Tsy maintsy hijery manao contrôle. Fantatro zany tompoko ary ny ainako zany hoe mampalahelo ity ray aman-dreny ity. Ny tena koa moa tao anatin'izay fa nanomboka sahirana ihany koa tsy afaka nanampy intsony. Tena fantatro zany ary tena isahako hijoroana vavolombelona mihitsy mino aho fa anika Ratsiraka zay tena mifampiresaka amiko tamin'izany. Tsy andahany zany hoe mitaraina aman'olona anie papa. Mitaraina aman'olona, tena teneniko anareo zany. Mitaraina aman'olona papa. Za manko miantso azy hoe papa fa tsy président. Raha ohatra tianareo zany mba ahafahako miteny anareo hoe akaiky ahy le olona ary fantatro. Atongavako ato amin'le ankiray manko zay rehefa avy eo hoe ahoana mariny ty latsaka filoham-pirenena ka mitetatety hitondra an'ity Madagasikara ty dia ahoana ianao vahoaka e? La différence entre les humains et les singes ne laissent pas le plus con diriger le pays. Déjà, on avait des intelligences super intellectuelles. Ça n'a pas marché. On a les plus cons, les plus cons. Qu'est-ce que vous espérez, en fait? C'est normal, tigre. Raha amin'izao fotoana izao tafiditra ao anatin'ny canal. Satria nanomboka teo amin'ny taona 2000 dia fantatry ny tanora, fantatry ny fopla, fantatry ny velona, fantatry ny tsy manana scrupule, fantatry ny tsy manana mœurs à respecter, tsy manana éducation. Fa il suffit de mampiasa vola, mampidina vahoaka eny an-dalambe dia azo ny fitondrana. Eo tsika zao. Ty n'importe qui rehetra ty ao anatin'izany ny tenako. Andao haneritry-tena, andao hieritreritra hoe satria ny tenako efa kandida koa. Tsy mampaninona mihitsy miteny hoe tsy aninona ahy. Tsy mampaninona zany. Qui suis-je pour me différencier du lot? Ty bisy baretra ty ny sasany ny anankiray zay zao tena hoe zany mitena an'ity banty irakiraka Andriamatoa Andry Rajoelina mena 2 milliards 1 milliard ameny an'le olona dia amin'izao fotoana izao izy itetateta andeha hitondra firenena. Ny sasany tsy fantatra hoe ahoana savaiza zany hoe rehefa tapitapoka eo manan-karena zany manambola tapoka tsy fantatra hoe aiza avaiza ny fototra io. Ny vady mameno etsaka ny elakelan-trano. Ny vavy zany moa tsy fantatra intsony. Ny jiovavy zany. Avaiza ny source nanana an'ity ramatoa ity vola. Malatsa-saina.
Lasa tsena ianao hoe ny caution fotsiny nefa 250 millions. Tapitapiko eo le ry zany de hoe ka lasa manao fihetsiketsehana. Tsy le ry ihany fa maromaro. Jerena anefany ity ambaindain'ny na de hoe ry zalahy sacré ne zany hoe firenena izany e. De lasa koa ty mpandoka, ty piso lelaka rehetra, ity tsy manana ny sens de valeur rehetra de miditra ao anatin'le dokadokisme. Satria teto ny nivoahan'ny hoe dedakisme, solelakisme. De andao angambany avoaka indray ny hoe dokadokisme. Dokadokaina, tena milay ianao, tena mety nefa de mahavita manan-karama mpanao Facebook mihitsy. De mampigonfle be an'le commentaire sy ny karazany. Leroa, tena miala tsiny isika vahoaka, ianareo vahoaka, raha ny tena marina no tsy mandinika. Ianareo vahoaka raha ny tena marina no tompona andraikitra amin'ny fahantranareo. Dokadokisme, oui, monsieur Herman. Isika vahoaka no tompona andraikitra satria ny antony de tsotra fotsiny. Avy izy miaraka amina artista, asa angamba tsy nahita fety hatramin'izay angamba amin'ny malagasy, de lasa mijery mameno sehatra, feno atsonjombe, feno zay andanan'le olona, ny tsy azonao malagasy amin'ireny zavatra ireny, ireny no motive anazy angala-bato satria hitan'ny olona rehetra teo fa ianona no nafeno anao Atsonjombe, ianona no nafeno an'ny Mahamasina, ianona no nafeno an'ny 13 Mai. Ohatran'izay ianao vao nahita fety, ohatran'izay ianao vao men'ny olona t-shirt. Normal tsika raha tafiditra amin'ny canal. Zay zany le izy. Larbinisme indray ozy zany, ozy zany reto. Ka izao le izy mba tokony tsy fantatro hoe ahoana re tompoko mba hisian'ny marodrefy anankiray hoe aiza. Io zany e, lasa tsy mahita solution am'le izy fa ato am'le hoe fanaontsika manko ny hoe manao observation de manome solution. Tsy indray mandeha na indroa ny teny mety hoe atsangano ny organisme indépendant na autonome. Non, indépendant sady autonome mais ahoana maha autonome azy satria à travers amin'ny saisie vitany na zavatra azony, ohatra hoe commissionné jusqu'à hauteurna 20% ny organisme, ny PN, ny karamany sy ny charge rehetrarehetra inhérente am'le mission. Grande délinquance financière et banditisme. Banditisme. Zany grande délinquance financière. Tena teneniko anareo fa maromaro ny malagasy, maromaro ny karana voasambotra amin'io zavatra io. Tadidiko tany amin'ny taona 2020. Niasa tamina société tamin'izany taty. Tsaratsara karama. De rehefa mividy an'le tomobile de nanatona anahy le concierge.
Petraka tamina appartement tam'izany, de nanatona anahy le concierge hoe: "Hono raha miseho ozy izy, inona kay ny asanao?" Taitra be aho. "Fa ahoana ho a?" Manontanittany daholo ozy izy ny immeuble ray manontolo hoe: "Fa inona ny asan'io bandy io? Fa ahoana ny tômôbiliny ohatran'izao?" Zao manko ozy izy teneniko anao rehefa izy ozy izy ny ohatran'izay, tany am'taomana valo amby sivifolo zany dia tsy maintsy ary mety ho convoqué ianao na ho tongava am'fisika mihitsy pour enquête. Ça n'a pas raté. Au bout de quelques semaines na convoqué aho. De tsy maintsy natao dahôly ary naseho dahôly ny source sy ny origine-na ny vola. Tanindrazany mbola tsy nisy resaka hoe LLD l'usine zany. Nisy fa mbola vraiment isolé. Tiako tenenina amintsika hoe mahagaga raha misy tômôbila luxe ao Madagasikara, ka tena hoe luxe tena maneran-tany, fenao tafiditra tam'izany koa ny tenako, tsy mampanino ho azy manomboka aminao izy aloha Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina zay. Ao anatin'izany koa ny tenako. Aza atao enquête mihitsy hoe fa taiza ny nanana an'lahy an'ity Mercedes 4x4 ty, taiza ny nanana an'lahy an'ity Discovery dernier modèle ty. Azo atao tsara zany, pour mon cas tompoko. Fa ho an'ny sasany, à partir de maintenant, à partir du moment, excusez-moi, à partir du moment hoe tsy mazava ny source sy ny origine, tonga de zahody na misy ny fitsarana na tsy misy saisisian'ny fanjakana. Misy an'izany ve ao Madagasikara? Tsy misy. Tapitapiky eo olona tsy fantatra hoe ahoana na ahoana na ahoana, solosoloky ny tanin'olona, de tanin'olona amina miliara. Za zao victime am'izany ho amintsika miteny zao. Petraka eo le taninao tapitapika eo misy boy kely avy any, colonel hono ty izy de anazy hono ny taniko. Rendrimanitra ianao. Lokolikiny fotsiny ao de mahavita taratasy izy soi-disant. Tiako tenenina amintsika menakavy de zao. Manahirana ny mieritreritra an'ireto karazan'olona manam-bola tapoka ao anatin'ny 5-10 taona de andeha inaikanaika hitondra firenena. Dimy koa ianao malagasy fa tafiditra ao anatin'ny piège. Tafiditra ary tena tafalatsaka lalina mihitsy. Avy eo le firenena tsy mandeha am'zeloniny, mangataka visa ianao mba aty an-tafy ho an'ny fianaran'ny zanakao tsy tafavoaka, de ny frantsay nomenao loza nefa ny volanao mahantra. Ianao no mahantra fadiranao no nisafidinao. Raha mba nanan-karena ohatran'ny Senegal ianao, raha mba nanan-karena ohatran'ny Maroc ianao, mba nanan-karena ohatran'ny Tunisie ianao, tsy refusé ny visa anao. Fiza ny nampahantra anao, ny safidinao, satria ny totakely sy ny jiolahy sy ny jiovavy no mba candidat ho filoham-pirenena ao aminao, ary reny nefany no mahafatifaty anao. Reny no tianao. Mampagaga, il faut être vraiment hoe mazoasista zany.
Ah, je vais élire celui qui va me taper et qui va m'appauvrir. C'est bête, hein? Ah, je vais élire le plus con. Gaga. Misy an'izany jovial zany ihany tao anatina candidature. Miasa amina banque de premier ordre, intellectuel, humble. Tsy maintsy hainonao vagy hoe i jovial no mpijangajanga, i jovial no mpampirafy, i jovial no mpangalatra. Tsy hahenona an'izany. De ianao manontany tena hoe oaiza za no anontanianao oaiza ihany tsika ty monsieur Fleury a. Ty fatana totakely ty ho candidat am 2023. Sur le coup aloha anao voatonaina ary tena ohatran'ny marina zany e. Petraka maka sisiny na ny ray aman-dreny endry ary. Petraka maka sisiny ry professeur Ranjeva hoe fa tsy dôziko intsony ty resaka zany rosy. Tsy zakany tsenako ty hozy izy. Ataoko ahoana ny ady hevitra hiteny terme ray aho. Ka le noteneniko malao hoe fiction. Nga zany mba soraty eo hoe ankoatran'ny hoe mety hijery Google iny. Vitsy ny mahalala an'izany a. Hoe phénomène inona zany? De inona no avaly le ray ary teneny hoe zao mba hita an'ahy le ady hevitra iny, zao no tenen'le ray de tsy kopy akory le ray de mivilana an'izy de le mpanao gazety koa tsy manaraka an'izy hoe efa mivilana anie zany revo zany. Fiteny ao anatin'ny Facebook-ny hoe aza mampiomehy na hoe mampiomehy. Fa tena teneniko anareo fa tsy mampiomehy intsony ny situation na ny environnement social ao Madagasikara, environnement socio-politique ao Madagasikara. Ady hevitra anankiray ambaranako azy. Nisy ranaman'izay niteny tamiko hoe non, anankitelo rareo anankefatra. Dia atao tour de table moa le izy zany, lasa think tank tampoka eo zany. De ny zavatra teny resaka teo zany, efa ela io hoe hitanareo le filoham-pirenena tokony hanao an'izao, le filoham-pirenena tokony zao, tsy mety zao. Izao no tokony ataony, zao. Tour de table. De miheno tsara zany. Olona telo efatra no teny teo alohako. Tsy hiditra ny détail aho fa zay daholo no teny hoe tsy mety zao fa zao no mety, tsy mety zao fa zao no mety. De lasa saina aho hoe ny vahoaka ary moa mba tsapa an'izany hoe ary le ankiray ary moa no teny hoe fa iza moa ny filoham-pirenena no voatery hoe tsy haintsika ny zavatra ataony. Ohatran'izay iza moa ny filoham-pirenena no voatery hoe tsy haintsika ny zavatra ataony. Tonga mitoroko ny teny de hoy aho hoe ny adininareo anatin'izany teninareo zany de zao. Les légitimités, les profils, les statuts, les compétences, les aptitudes an'le filoham-pirenena mihitsy nefa contestenareo. Ame ohatra ho aho. Iny zany miohatra akaiky iny. Impiry isika malagasy no tenenin'ny filoha Ratsiraka hoe efa akaiky ny hazavana amin'ny tunnel. Mbola ao anaty tunnel tsika zao hozy izy. Fa firy taona tsika tao anatin'io tunnel io?
Fa tsisy nanontany mihitsy hoe firy kilometra tsisa no tonga am'le hazavana e. Tsisy nanontany. Jusqu'à n'izy niala teo mbola atao anaty tunnel foana tsika. Zany hoe ary nasorona izy niala teo tamin'ny alalan'ny fidinana an-talambe zany hoe ny filoham-pirenena zany tsy voatery ho azon'ny vahoaka ny zavatra teneniny ary tsy voatery hoe mahafalifaly ny vahoaka na mahafinaritra ny vahoaka fa ny amin'ny résultat no compte. Comme elle dit, la reine Elisabeth, no complain, no explain. Zay no nampianarin'ny Churchill azy. Rehefa maka décision anao izy de tonga de raiso ny décision. Pas de plainte, ni de compassion, encore moins d'explication. Fa rehefa décidé anao de ataovy. No complain, no explain. Fa à partir du moment misy filoham-pirenena zany, misy ny vahoaka mihitsy satria stade ny vahoaka zany resaky zany nefa mahavita miala tsiny nono anarany ohatra satria j'ai quelque chose contre la dame. Fa izy moa raha matoa clémence ny afaka andeha kritika hoe taxiville na motoville. Izy moa Fleury Rakotomalala ny afaka andeha kritika hoe zao tsy mety fa zao atao. Izy moa ny parti mazava afaka andeha hiteny hoe zao tsy mety fa zao atao. Izy moa Andriamatoa Ratsirahona no andeha hiteny hoe ohatra misy tsy mety tiako tenenina anareo hoe à partir du moment izay légitimité, izay le statut zay no remise en question efa tsy mandeha amin'ny laoniny intsony le fiarahamonina ao anatin'le firenena. Ary io zavatra io nanomboka tany amin'ny 2002. Lasa sport national, sport'ny totakely, sport'ny jiolahy, sport'ny jiovavy no andeha candidat hitondra firenena. Satria inona ny antony? Fantany hoe tsy lavitra azy ary mitovy aminy ihany ny mpitondra zay mitondra sy mitondra ao anatin'izay zavatra zay. Fantan'le izy. Satria ny antony de zao sokona mifankahita tay. Raha mijery aty ivelany ianao zany tsy mahalala an'le izy fa rehefa tafiditra ao anatiny ianao de anao vao tonga an-tsaina hoe ay ve zao le izy. Zay no mahatonga hoe fa manino ny anona tsy sahan'ny anona sorona, fa manino ny anona tsy sahan'ny anona isana satria mifampitazona amin'ny resaka fijolaina. Raha fiteny zany fampitazona amin'ny ratsy ireo olona ireo. Ka raha petafy indray avoakan'le risy secret. Donc fampiaro amin'ny ratsy nanomboka tany amin'ny 2002 zany. Samy hafa mihitsy le hoe ohatra zao raha misy namako izy Andriamatoa Ratsiraka ka afaka miantso ahelahy de Pascal Rakotomavy tsangana ianao teo Masimbahoaka teo tao amin'ny gymnase Couvert tao Mahamasina. Ça ne l'a pas empêché de le limoger quelques jours après. Zany hoe raha mahampinamana fotsiny zany no entiny eo amin'ny balansana limogeage de vita. Fa matoa tsy vita tsy tafa. De aora zay le sokona mifankahita tay zay. Ka izay ve ny hitondrana an'ity firenena ity ho avy indray fatina jilamboto anankiray, avy indray fatina jiovavy anankiray hitondra firenena de non seulement le firenena tsy mandeha am'izay laoniny, en plus tsy azo asoriny ianona fa io mahalala ny secretako fantatro hoe ianona ny sipako, ianona lasa amin'ny arenako. Zay.
Toizantsika rahariva na rapitso fa ny marina aloha zany a miala tsiny a tompoko mba manana engagement ihany koa ary mbola hifonako hoe ino dizy teo tokony nandeha aloha ny émission antsika fa zava-dehibe loatra ny fampidiniako tamin'le vahiny niraisiko teo fa de apetrako nareo aloha mifona tompoko tena miala tsiny indrindra fa zay no masaka androany fa dia hoan'ny mpanao PMU 17 14 2 15 20 tandreo ny 18 veloma tompoko mandra-peona saova tsara